Antsika rehetra, anaran'i Jesosy Kristy Tompo totrany ty maraina ty indray a. Deraintsika Jesosy Kristy Tompo. Hivavaka antsika, saotra ny Tompo a. Haleloia. Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra Anao hatrany izay satria nomenao an'izao maraina vaovao izao indray. Narovanao mandritra an'iny alina iny, narovanao tamin'ny loza maro samihafa. Misaotra Jesosy ô, nomenao torimaso mamy voavela heloka izahay. Mankasitraka Anao Jesosy ô, deraina ny anaranao, ilay Tompo Mpanjaka, ilay Tompo Mpamonjy. Deraina ny anaranao any amin'ny avo indrindra ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Misaotra anao izay Jesosy ô. Misaotra anao izay fa velon'aina. Misaotra anao izahay fa velon'aina indray amin'izao maraina vaovao izao indray. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fitiavanao. Misaotra fa mpamindra fo sy mpamela heloka ianao. Misaotra Tompo ô, deraiko ny anaranao, deraiko ny anaranao. Aleloia, misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny fofon'aina omenao, misaotra amin'ny hery sy tanjaka nomenao, misaotra Tompo malala ô. Aleloia, amen, amen. Andeha hifona antsika, hifona hibebaka, hibebaka antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Aleloia. Andriamanitra Tompo be famindrampo ô, mpamindra fo sy mpamela heloka Ianao. Mpanota izay Jesosy ô miovaova, mpanota izay Jesosy ô mivadibadika, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ô amin'ny fihetsika nataoko, mifona amin'ny fiteny nataoko nandratra ny hafa, mifona Jesosy ô amin'ny fiteny tsy mendrika rehetra, mifonako eto anatrehanao, hibebahako eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny heloko, mamelà ny heloko fa mpanota aho. Mamelà ny fahotako fa mpanota aho Jesosy ô. Diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana Jesosy ô. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy ô. Esory ny avonavona, esory ny lolompo, esory ny fahatezerana, esory ny tsy fitiavana Jesosy ô. Mamindrà fo aminay. Ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay Jesosy ô, bebako eto anatrehanao. Fona Jesosy ô. Laingalainga, ny fitapitaka, ny teny rehetra naloaka ny vavako, tsy mifanaraka amin'ny sitraponao ny teny rehetra nataoko. Nanome toky ny olona aho nefa tsy notanterahako, hibebahako izany rehetra rehetra izany Jesosy ô. Mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko Jesosy ô. Aleloia. Misaotra Tompo ô. Misaotra Jesosy ô. Amen. Aleloia. Dia amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hangataka ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika. Ny ràn'i Jesosy hanasa antsika amin'ny tsy fahamarinantsika rehetra. Amen. Ry Andriamanitra Tompo mpamindra fo ô, ry Andriamanitra mahagaga, ry Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Jesosy ô, mangataka ny ranao hanadio anay, ny ranao hanasa anay, ny ranao hanadio anay, hanadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ny ranao ny hanasa anay, ny ranao hanasa anay, ny ranao hanadio anay, diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manasa anay, manadio anay, manadio anay ho afaka amin'ny loto rehetra, manadio anay ho afaka amin'ny loto rehetra, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, diovy afa-keloka, Diovy afa-pahotana Jesosy amin'ny ranao. Ny ranao hanadio ahy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ny ranao Jesosy ô hanadio ny lelako. Ny ranao manadio ny masoko. Ny ranao manadio ny foko. Ny ranao manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny akanjoko, ny fitafiam-panahiko, ny ranao Jesosy ô, manala ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita, manala ny tasitasy rehetra, manala ny tasy rehetra amiko, ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa, manadio manasa, manasa, manasa ny foko, manasa ny lelako, Manasa ny masoko, manasa ny fisainako, manasa ny tanako, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ny ranao Jesosy ô, manasa ahy Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry, manasa ahy, manadio ahy, haleloia, misaotra Jesosy ô, misaotra ny amin'ny ranao, misaotra ny amin'ny ranao Dada ô, haleloia, amen. Haleloia. Miditra amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina antsika. Dia antsika moa ao anatin'ny fangatahana ny vokatry ny Fanahy Masina, vokatry ny Fanahy Masina 9 izay voalaza amin'ny Galatiana, Galatiana toko faha-5 andininy faha-22. Ny farany jerentsika dia ny vokatry ny Fanahy. Vokatry ny Fanahy Masina dia ny fitiavana, fitiavana no jerentsika. Fa ny vokatry ny Fanahy kosa hoy izy dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany, fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Amen. Misy anaky 9 io raha fa vakianao zany, misy 9 ilay vokatry ny Fanahy 9 izay tena hoe io zany tena ilain'i Jesosy, io no tena tadiavin'i Jesosy. Antsika kristiana mila mandeha araka an'io vokatry ny Fanahy Masina io tsika. Aleloia. Dia ny fifaliana sy ny fiadanana no jerentsika zany, no angatahantsika amin'i Jesosy zany hoe mba ho fenoiny ao anatintsika fifaliana, mila feno fifaliana za sy ianao isan'andro isan'andro. Izany hoe raha antsika zany tsy manam-pifaliana dia tsy ao ny Fanahy Masina. Ny olona tsy manam-pifaliana, fifaliana sy ny fiadanana mitovitovy ihany satria ny fifaliana dia falifaly foana ianao zany na dia hoe anatin'ny ady na misy problème, fahoriana dia tsy ankasitrahan'ny Fanahy Masina zany hoe ianao alahelo foana. Na dia hoe ianao mety hoe mahatsapa ianao hoe tsy manam-bola, mahatsapa ianao sahirana, dia tsy azontsika atao mihitsy ny miteny ratsy ny fiainantsika. Amen. Hoe indraindray tsika manao an'izany ary presque tsika manao an'izay hoe miteny hoe ah ty fiainako ty tena efa tsy haiko intsony, problème foana, inona ny atao, ohatran'ny hoe le hakiviana zany sy le fandatsana ny fiainantsika ohatr'izany dia efa manozona ny fiainantsika tsika, tsika ihany manozona ny fiainantsika. Atao feno fifaliana tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Didy anao Satana miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy ho velona ny fiainan'i Zareta. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mameno, mameno an'izao video izao ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina rakofo amin'ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Amen. Dia le fifaliana zany tsika mila feno fifaliana foana tsika na dia hoe inona ny manoloana antsika, tsy azontsika atao le kivy, le kivikivy, le enao malahelo fa lalana ho an'i satana koa izay zavatra izay, lalana ho azy hidirany amin'ny fiainantsika. Fa faly foana ianao na dia tsy mihinan-kanina, faly foana ianao, na dia tsisy vola, faly ianao, na dia tsisy asa, faly ianao, manome voninahitra an'Andriamanitra foana. Haleloia. Dia izay zavatra izay mariky ny fahafenoan'ny Fanahy Masina ao anatinao ihany koa. Satria ilain'i Jesosy tsika midera sy faly mandrakariva. Dia le fiadanana amin'izay koa, le fiadanana zany dia mahatsapa fiadanana foana ianao anatinao. Mitovitovy ihany izy sy le fifaliana fa. Ny fifaliana moa zany resaka hoe tsy tokony hisy alahelo ianao, fa le fiadanana zany na dia manoloana ny zava-tsarotra ianao dia feno fiadanana, manoloana ny problème, manoloana ny problème, olana goavana be ianao dia misy fiadanana ao anatinao. Zay no ahatsapanao fa ao Jesosy, satria Jesosy mitoetra anatin'ny fiadanana. Amen. Manoloana ny ady atrehinao ianao dia feno fiadanana anatin'ny fonao ao. Tsy matahotra ianao, tsy mangovitra ianao. Aleloia. Zay le hoe fiadanana indray zay. Satria ny devoly apetrany manoloana ny zavatra ianao hanana ahiahy, hanana tahotra, dia rehefa tafiditra ireo, rehefa tafiditra ireo eo amintsika dia automatique tsika misaraka amin'Andriamanitra. Satria ny Fanahy Masina tsy mitoetra amin'io, tsy mitoetra ao anatin'ny tahotra, tsy mitoetra ao anatin'ny ahiahy. Non, tsy mitoetra amin'izay ny Fanahy Masina. Dia le devoly zany asiany zavatra goavana be indray koa, ohatra hoe olana goavana, dia eo ianao mitapatapa, eo ianao tsy hitanao hoe aiza ny lalan-kalehanao. Amen. Dia manomboka tonga ianao matahotra, ohatra raisiko ohatra fotsiny, ohatra hoe hofan-trano ohatra, sendra tsy miasa ianao, tsy mahita asa, tsy miasa, dia handova trano, tonga ilay fotoana handovana hofan-trano nefa tsisy vola, eo ianao mitapatapa. Amen. Eo ianao mitapatapa, ahoana ahoana, dia lasa tonga ilay tahotra, tonga ilay teny maro isan-karazany. Amin'iny fotoana iny miala ny Fanahy Masina. Amen. Izany daholo, izany rehetra izany dia bin'i Satana daholo hanala an'i Jesosy ao anatintsika, hampiala ny Fanahy Masina ao anatintsika. Amen. Jerentsika, angatahantsika an'izay Fanahy Masina izay, angataka ny Fanahy Masina aloha antsika fenoin'i Jesosy. Fanahy Masina, ny heriny, ny afony, dia avy eo tsika mangataka le vokatry ny Fanahy, hangataka fifaliana tsika ho fenoin'i Jesosy fifaliana, ho fenoin'i Jesosy fiadanana ao anatin'ny fontsika, feno fiadanana, haleloia. Jerentsika tantaran'ity vehivavy anankiray. Vehivavy anankiray izay tonga teo amin'ny nisy mosary tany Israely, nisy mosary tany Israely. Fantatsika ity tantara ity. Aleloia. Ity. Dia nisy mosary tany Israely, dia Elisa mpaminany, mpaminanin'Andriamanitra. Elisa mpaminanin'Andriamanitra, nirahan'Andriamanitra nankany amin'ny vehivavy anankiray. Vakiko ny teny ato amin'ny Mpanjaka faharoa andininy fahaefatra. Mpanjaka faharoa andininy toko fahaefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray vadin'ny zanaky ny mpaminany nitaraina tamin'i Elisa hoe, nitaraina tamin'i Elisa izany izy ity, nitaraina tamin'i Elisa hoe maty ny vadiko mpanomponao ary ianao mahalala fa natahotra an'ny Tompo ny mpanomponao nefa tonga ny tompon-trosa haka ny zanako mirahalahy ho andevony. Dia hoy Elisa taminy, Inona ary no ataoko ho anao? Hay hafa ity fa tsy ilay iray ilay tao aoriana. Aiza moa ilay iray misy ilay mosary? Mitovitovy ihany ireto an. Ny anankiray mpanjaka faharoa toko fahefatra, dia mpanjaka faharoa ihany koa akaiky eo, mbola fahaefatra ihany eo amin'ny andininy. Eo amin'ny. Aiza ilay tenin'Andriamanitra anankiray andraso vetivety, misy anankiray izay. Aiza izy ity? Azo vakintsika le eto amin'ny andininy fahaefatra io, andininy voalohany, manomboka amin'ny voalohany, dia avy eo tsika mandeha amin'ny andininy faha-38 eo. Andininy faha-30. Ok. Vakiko aloha ity izay hitako eto ity an. Amen. Ary nisy vehivavy anankiray nivadin'ny zanaky ny mpaminany nitaraina tamin'i Elisa hoe, Maty ny vadiko mpanomponao, ary ianao mahalala fa natahotra an'i Jesosy ny mpanomponao. Nefa tonga ny tompon-trosa haka ny zanako mirahalahy ho andevony. Tratry ny olana ity vehivavy ity, tratry ny problème ity vehivavy ity, dia nitaraina tany amin'i Elisa mpaminany. Nandeha tany amin'i Elisa mpaminany. Dia inona no taraina izy fa maty ny vadiny dia tonga ny tompon-trosa hitaky satria ananan'ny olona trosa ny vadiny, ananan'ny olona trosa ny vadiny dia handoa an'io vola io anefa izy tsy manam-bola, tsisy vola. Aleloia. Amen. Eto a, eto dia endrika ny Andriamanitra izany Elisa eto satria izy mpanompon'Andriamanitra. Izany hoe endrika an'Andriamanitra eto. Dia ilay vehivavy dia endrika hoe tsika mitaraina any amin'i Jesosy. Tsika mitaraina any amin'i Jesosy. Aleloia. Nefa tonga ny tompon-trosa izy haka ny zanako mirahalahy ho andevony satria tsy nahavoaloa trosa dia ilay zanany no alana ho andevo. Dia hoy Elisa taminy, inona ary no ataoko ho anao? Lazao amiko, inona avy no anananao ao an-trano? Fa hoy ravehivavy, ny ankizivavinao tsy manana na inona inona ao an-trano afa-tsy diloilo iray tavoara monja. Aleloia. Izany no tokony hataontsika raha misy olana, misy problème, any amin'i Jesosy tsika mitaraina. Any amin'i Jesosy. Endrika an'i Jesosy izany Elisa eto. Satria Andriamanitra fantatsika fa miasa amin'ny mpanompony. Dia endrika an'i Jesosy izy eto. Dia nitaraina tany ilay vehivavy. Nitaraina tany amin'i Jesosy. Aleloia. Andriamanitra rehefa antsika mitaraina any aminy, ohatra antsika misy olana, tsy tonga dia ilay fanomezan-tsiny, tsy tonga dia ilay teny ratsy ny avoakantsika amin'io molotritsika io fa iny teny aloakan'ny vavantsika iny, iny ihany no raisin'ilay devoly dia iny ihany koa no hanozonany antsika. Izy ary niteny hoe tsy ny fiainany tsy hanjary mihitsy izy ary niteny hoe tsisy tsy mahita mangirana mihitsy izy. Dia iny ihany raisiny dia hanozonany ny fiainantsika. Amen. Fa na inona n'inona mandalo amin'ny fiainantsika dia fenointsika fifaliana. Midera antsika, mihira antsika, n'inona n'inona zavatra mitranga eo. Aoka antsika izany hameno fifaliana foana ny fiainantsika, ilay fontsika. Fenointsika fifaliana foana mba tsy hidiran'ilay fahavalo. Aleloia. Dia Inona hoy izy Jesosy? Inona hoy izy Elisa ny ao anaty tranonao? Dia hoy izy tsy manana aho afa-tsy diloilo iray tavoara monja. Tsy manana n'inon'inona ity vehivavy ity afa-tsy diloilo. Amen. Ny diloilo dia fantatsika fa endriky ny Fanahy Masina. Endriky ny Fanahy Masina ny diloilo. Tsy manana n'inon'inona izay asanao afa-tsy ilay Fanahy Masina ao anatinao ohatra. Ohatra raisiko hoe tsy manana sakafo, tsy manam-bola, tsy manan-karena afa-tsy Fanahy Masina. ao anatinao. Aleloia. Ary hoy izy, andeha mindram-bilany amin'ny namanao rehetra manodidina, dia vilany tsy misy zavatra, nefa aza atao vitsy. Ary efa tafiditra ianao, dia aoka hirindrim-baravarana ianao sy izy mirahalahy zanakao ary manidina amin'izany vilany rehetra izany dia atokany izay feno. Haleloia. Rehefa antsika ao anatin'ny olana, anatin'ny problème, anatin'ny hakiviana, anatin'izany rehetra rehetra izany, dia efa nazavaiko antsika teo hoe haleloia. Fenoy fifaliana ny fiainanao. Aza mandeha any amin'ny olona ianao dia tonga dia mitantara ny problemanao. Aza mankany amin'ny olona tonga dia mitantara ny fiainanao. Fa iny teny hoentinao iny mandeha iny avy eo iny entin'ilay hafa koa. Dia miampita miampita dia lasa fiainanao gâté. Lasa fiainanao, ianao ihany no manapotika ny fiainanao, tsy olona akory. Izay matetika antsika mieritreritra hoe, mieritreritra antsika hoe ilay olona manapotika, indraindray tsika ihany. Amen. Indraindray tsika ihany. Raha misy olona confiance, confiance-nao hoe namanao ao amin'i Jesosy, fantatrao izy, iny, fantatrao azonao antoka ny ara-panahiny, afaka ilazanao, afaka itenenanao dia mifampahery mivavaka. Fa tsy ny olona rehetrarehetra izao itenenanao ny problemanao fiainanao, fa potika ny fiainanao raha ohatr'izany. Haleloia. Mino aho fa za sy ianao tao anatin'izany daholo e. Misy ady, ady tsarotra, misy problema, midira ao an-tranonao. Sahala niditra amin'ny efitrano mangingina ilay vehivavy teto, dia antsoy izy ny zananao, dia midira ao amin'ny tranonao. Amen. Dia izao ndana izy mindrana, mindrana any amin'ny namanao. Haleloia. Mindrana vilany, vilany vidy. Sahala ny eto izany sahala ny hoe sahala ny hoe mandeha izany izy mitady hosotra, sahala ny hoe hosotra ohatra hoe mitady ahoana izany no hanazavako an'ilay izy an. Mihaino ny hafa ohatra le sahala ny hoe mindrana, mindrana, mindrana eto amen. Hitantsika izany le virjina hendry satria virjina hendry mameno le solika izy amin'izao fotoana izao, mameno ny solika, mameno ny solika, dia tsika le mameno ny solika, dia amin'izao aloha tsika manana fotoana mihaino ny hafa dia mameno, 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 mameno tsika, mameno ny antsika amen. Raha antsika virjina hendry, hendry dia fetsy amin'izao vaninandro izao dia mameno haingankaingana, mameno haingankaingana antsika izany hoe mihaino ny hafa ianao dia iny fihenoanao ny hafa iny fampianaran'ny hafa, fizaran'ny hafa dia iny sahalan'ny mameno anao, mameno anao iny, mameno anao, aleloia. Dia sahalan'izay hoe nindrana izy any amin'ny hafa, nindrana vilany any amin'ny hafa. Satria itsika no vilany, itsika dia oharina amin'le hitantsika le vilany tany, le volavolaina, vilany tany izy iny, dia Andriamanitra no mpanamboatra. Itsika volavolaina tahaka an'izay zany, amen. Dia izy zany sahalan'ny hoe maka any amin'ny hafa izy, manovana any amin'ny hafa, manovana any amin'ny hafa, aleloia. Tokony izay zany ataontsika hoe mandray tsika any amin'ny hafa, mandray tsika dia iny amin'izay ampiharintsika. Tena nihidy varavarana amin'izay izy, dia ao mangingina amin'izay izy nampihatra an'ilay izy, amen. Nameno, nameno, nameno ny solika, nameno ny solika, amen. Dia hoy izy tenin'Andriamanitra eto amin'ny andininy fahadimy. Andininy fahadimy, Hirindrim-barivary ianao sy izy mirahalahy ny zanakao, ary manidina amin'izany vilany rehetra izany, dia tokano izay feno. Dia arakaraka ny hamenoanao anao amin'izay, hamenoanao amin'ny tenanao, ireny izay voarainao ireny, ampiharinao amin'ny vavaka sy ny sisa, dia manomboka feno ianao, feno ianao hatramin'ny zanakao, feno, feno, feno. Aleloia. Amen. Rehefa antsika feno ny Fanahy Masina, Feno fifaliana automatique tsika, haleloia. Feno fifaliana na dia hoe maty ny vadiny teto, na dia hoe boka trosa izy, haleloia. Tsy nijery an'izay izy fa nitady an'Andriamanitra, nitady an'i Jesosy izy. Amen. Dia feno dia niala teo amin'ny dia niala teo Aminy ravehivavy ka ny rindrim-baravarana mbamin'izy mirahalahy zanany, ary izy mirahalahy nitondra ny vilany ho any aminy, fa reniny kosa nanidina ny diloilo, nanidina ny diloilo, ary nony feno ny vilany dia hoy izy tamin'ny zanany, Itondray vilany iray koa aho, fa hoy kosa ireo, fa hoy kosa ireo taminy, Tsy misy vilany intsony. Ary dia nitsahatra ny diloilo Dia avy ravehivavy ka nilaza tamin'ny lehilahin'Andriamanitra, ary hoy kosa izy, Mandehana amidio ny diloilo ka anefao izay trosan'olona aminao, ary izay sisa dia velomanao sy ny zanakao. Amen. Eto moa izany hoe resaka fanoharana ny eto azany hoe révélation amin'ity tenin'Andriamanitra ity fa ny Fanahy Masina tsy avidy, tsy avidy ny Fanahy Masina raha tena ara-bakiteny fa eto moa zany resaka ara-panahy. Jerentsika raha ny manahaka antsika ny Matio toko faha-25 dia momba an'ilay virjina dimy hendry sy ny virjina adala dia hitantsika izy hoe nandeha nindrana naka soloka tany amin'ny namany fa ilay namany niteny hoe ndana mividy fa tsy ampy ny anay, ny anay ary ny anay tsy ampy fa ndana mividy any amin'ny mpivarotra. Oharina tsy ilay vidiana ara-bola ilay ankehitriny olona hoe hanasitrana dia vidiana, mametra-bola, ny fandriky ny satana amin'izao hoe hanitrisitrana olona ianao dia manome vola, hivavaka ho an'ilay olona ianao dia mila vola. Non, tsy izay no tian'ny tenin'Andriamanitra ho tenenina eto. Tsy resaka vola ohatr'izay fa resaka ara-panahy, resaka ara-panahy. Dia ny misy fotoana ianao, dia ny misy fotoana ianao dia izao no fotoana hitadiavanao sy sahalan'ny hoe hividiananao, sahalan'ny hoe ilay mitady, sahalan'ny hoe mividy ianao, mameno le prix à payer ny tenanao. Aleloia. Dia eto ihany koa rehefa nahazo ianao, nahazo ianao dia afaka ianao mizara ihany koa satria izay mahazo maimaimpoana mizara maimaimpoana. Dia mizara fifaliana any amin'ny hafa ianao, dia mizara fifaliana, fiadanana satria izay mahatonga antsika hoe fiadanana rahavavy, fiadanana rahadahy, fa ranadahy ilay fiadanana io mila ao anatinao, mila iainanao io fiadanana teneninao io fa tsy hoe fiadanana fotsiny nefa ianao tsy miaina amin'ilay fiadanana fa ilay zavatra teneninao, izay no tenenintsika omaly, iainanao. Teny fiadanana ianao nefa ianao tsisy fiadanana akory ao anatinao. Ianao ilay olona mora mora misandraotra, ianao ilay mora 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 matahotra vao misy zavatra kely, amen. Mila ao rehefa ao anatinao Jesosy dia feno fiadanana, feno fiadanana, amen. Alléluia. Dia hitantsika teto fa feno ilay vehivavy dia nasain'i Elisa nandeha nivarotra ary ny sisa nitazomina, nivelomana. Izay ihany koa mila fantatsika tsy hoe marina antsika fa mizara fa mila tandremantsika ilay efa feno ao anatintsika, tsy atopatopantsika foana. Aleloia. Amen. Izay izany oharina amin'ilay Fanahy Masina dia ilay vokatry ny Fanahy Masina, ilay hafaliana ao anatintsika sy ilay fiadanana ao anatintsika. Aoka antsika izany tsy hiteny ratsy ny fiainantsika, tsy hanaratsy ny fiainantsika, antsika ihany tonga dia mankany amin'ilay olona mitantara problemako izao, problemako izao, problemako, faly ilay devoly raha vao ohatran'izany, faly. Fa misy ny olana dia isaorana ny Tompo ny zavatra rehetra, isaorako anao Jesosy ô, an, matoky aho Jesosy ô fa ho tahianao foana ny fiainako na dia hitanao hoe efa tsy amin'ny laoniny ny fiainanao dia miteny foana ianao tahian'i Jesosy ny fiainako, amen. Amin'iny reraka ilay devoly satria ny tiany ianao izany hiteny ratsy ilay fiainanao dia manoratra izy hoe izy ary nanozona ny fiainana, amen. Izay ilay dia tandremantsika ilay tenin'Andriamanitra, mifanohy foana anie ilay izy ilay tenin'Andriamanitra notenenintsika omaly dia ilay momba ilay teny aloakan'ny vavantsika. Tononintsika tsara foana ny fiainantsika. Aleloia. Fa rehefa hitan'Andriamanitra io dia tahiny foana tahaka an'i Joba. I Joba na dia efa maty ny zanany, Joba lany ny harenany, Joba feno bay, feno aretina, nisaotra an'Andriamanitra foana izy. Tsy nanozona tsy nanozona ny tenany mihitsy izy. Nisaotra an'Andriamanitra foana izy, nisaotra an'Andriamanitra foana izy. Aleloia. Amen. Hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina. Hangataka ny Fanahy Masina antsika dia avy eo tsika mangataka fenoin'i Jesosy fifaliana, fenoin'i Jesosy fiadanana. Amen. Ity andininy faha-38 ity amin'ny manaraka jerentsika. Vavaka antsika. Fanahy Masina ô, midina Ianao hameno anay. Fanahy Masina ô, avia mameno anay. Fanahy Masina ô, avia fa mila Anao izahay. Aoka ny hafananao ny hameno aty anatinay. Aoka ny hafananao ny hameno aty anatinay. Fenoy izahay Fanahy Masina amin'izao maraina vaovao izao. Fenoy izahay Fanahy Masina ô. Fenoy fifaliana izahay. Fenoy fiadanana izahay araka ny teninao teo Jesosy malala ô. Mba ho feno fiadanana mandrakariva izahay. Tsy ho maimaika handeha. Hankany amin'ny olona hitantara ny fiainanay. Tsy maimaika hankany amin'ny olona hanozona ny fiainanay. Fenoy fifaliana izahay Fanahy Masina ô. Fenoy fifaliana izahay. Fenoy fifaliana izahay. Na dia mahatsiaro hoe efa ratsy ny fiainanay, efa mahatsapa izay fa nefa efa tsy hitanay intsony aiza ny alehanay. Aoka izay Jesosy ô, hiantso Anao mandrakariva, hatoky Anao mandrakariva, ary ny fifalianao no hanjaka ao anatinay, ny fifalianao ny hanjaka ao anatinay, ny fiadananao hanjaka ato anatinay. Esory ny tahotra Jesosy ô, esory ny ahiahy Jesosy ô, esory ny tsy fahatokiana Anao Jesosy ô. Haleloia. Maika zahay matoky olona mihoatra Anao, izany mahatonga anay maika mankany amin'ny olona, maika mihazakazaka any amin'ny olona, fa ho Ianao voaozona izay matoky olona, voaozona izay matoky olona, manao olona ho Andriamaniny. Mifona zahay, mifona zahay fa aoka ny Fanahinao Masina hameno anay, ny Fanahinao Masina, ny fifalianao, ny fiadananao hanjaka ao anatinay. Fenoy izahay Jesosy ô, fenoy ny herinao Fanahy Masina ô, fenoy ny fifalianao, dia ilay vokatry ny Fanahinao Masina, fenoy ny vokatry ny Fanahinao Masina, fenoy fiadanana, fenoy fifaliana. Haleloia, haleloia, amena. Amen. Dia hangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika, hameno antsika ny afon'ny Fanahy Masina hirehitra ao anatintsika, ho velombelona foana antsika, ilay diloilontsika ho velona. Aleloia. Ilay diloilo ao anatintsika mba tsy hisy hanongotra ilay diloilontsika, tsy hisy hanala ilay diloilo ao anatintsika, tehirizintsika tsara tahaka an'ilay vehivavy teo. Amen. Satria io no mamelombelona antsika. Io no mamelombelona antsika io Fanahy Masina io. Aleloia. Na very harena antsika, na very tsy manam-bola antsika araka ny voalaza teo, na dia efa tsy hainao intsony hoe aiza ny alehanao, fa rehefa ny Fanahy Masina ao anatinao, harena lehibe ho antsika ny Fanahy Masina. Aleloia. Ataontsika hangataka ny afon'ny Fanahy Masina. Amen. Fanahy Masina fenoy ny afonao zahay. Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao zahay. Ny afon'ny Fanahy Masina mino anay. Ny afon'ny Fanahy Masina mino anay. Ny afon'ny Fanahy Masina mino anay. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. Ny afonao Fanahy Masina fenoy ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao mino anay. Hiredareda ato anatinay mba tsy ho maty ny solokanay, mba tsy ho maty ny solokanay. Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay hirehitra ato anatinay, hirehitra ato anatinay. Tsisy afaka haka izany Fanahy Masina efa nomenao anay izany, fa tena hameno anay Jesosy ô, ny afonao, ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ô, midina hanatrika anay, midina eto Ianao ny afonao, hiredareda mba tsy ho faty ny solokanay, tsy ho faty ny ato anatinay, ilay hafanana avy Aminao. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô. Henoy ny afonao izay, henoy ny afonao izay, henoy ny afonao izay Fanahy Masina ô. Hiredareda ato anatinay ny herinao, hiredareda ato anatinay ny fahafenoanao. Fanahy Masina mpitari-dalana, Fanahy, Fanahy Masina ô, Fanahy mahery Ianao, Fanahin'Andriamanitra Ianao, Fanahin'ny fahendrena Ianao, Fanahin'ny fahalalana Ianao. Avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay. Fenoy izahay manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladianay. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô, ny afonao hiredareda, ny afonao hiredareda, hanafana anay indray, hanafana anay indray. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô velombelomy ny fanahiko, velombelomy ny fanahiko, velombelomy ny nofoko, Velombelomy Fanahy Masina ô, velombelomy Fanahy Masina ô ny vatako manontolo, velombelomy Fanahy Masina ô izay rehetra matimaty any anatiko any velomy indray, izay rehetra maty nomezam-pahasoavana nomenao ahy velomy indray Fanahy Masina ô, areheto ny afonao, areheto ny afonao, areheto ny afonao, ny afonao Fanahy Masina ô, ameno anay. Haleloia. Amen. Amen. Eto ny Fanahy Masina fa eto Izy. Izay irin'ny fonao dia omeny anao. Izay rehetra hetahetanao dia omeny anao. Haleloia. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika dia ny diloilon'ny Fanahy Masina. Ny diloilon'ny Fanahy Masina dia hosotra, hosotra menaka. Anosoran'i Jesosy antsika dia amin'io lohantsika io. Hangataka antsika hosorany diloilo araka ny tenin'Andriamanitra nohenointsika teo fa mameno ny vatantsika io diloilo io, hosoran'i Jesosy tahaka an'ilay vehivavy teo ka feno ny tafotafo izy, feno diloilo ny tafotafo izy satria oharina amin'ny Fanahy Masina ny diloilo. Amen. Hangataka hosotra antsika hosoran'i Jesosy menaka handresentsika ny fahavalontsika. Manoloana ny fahavalontsika dia ho hitantsika fa olom-boahosotra ka atahoran'ny fahavalo. Aleloia. Ry Andriamanitra Tompo Rainay ô, mbola mangataka ny Fanahinao Masina izay dia nihosotra ny Fanahinao Masina, nihosotra ny Fanahinao Masina hidina eto hanafana anay, hanosotra anay Ianao, hanosotra anay Ianao Fanahy Masina ô. Hosory hosotra vaovao izay, ny hosotry ny vaovao avy aminao, ny dimension avy aminao. Ameno anay hitafotafo tahaka an'ilay vehivavy izay nitaraina tany aminao, Tompo. Mba ho fenoinao koa izahay, mba tena hitafotafo ilay menaka avy aminao, ilay diloilo avy aminao. Hosoranao ny vatanay manontolo, ny hosotry ny herinao, ny hosotry ny herinao, ny hosotry ny herinao. Hosory izay. Hosory menakao izay Fanahy Masinao, ny hosotra ny fanasitranana, ny hosotra ny délivrance, ny hosotra avy aminao Fanahy Masinao, ny hosotra avy aminao. Hosory izay Fanahy Masina, hosory izay Jesosy, hosory ny diloilonao izay, hosory ny diloilonao izay, hosory ny diloilonao izay, da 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 da, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny diloilonao. ny amin'ny lohanay, ny amin'ny andrinay. Haleloia. Tahaka an'i Davida izay nosoranao. Davida dia nosoranao. Haleloia. Nandreseny an'i Goliata dia nihosotra ny diloilonao. Raba sera radadadadada. Haleloia. Osory izay Fanahy Masinao. Dadadadadada. Fenoy izay ny hosotrao. Fenoy izay ny hosotrao. Ny hosotrao omeno anay. Ny hosotry ny diloilonao. Ny amin'ny tenako manontolo. Ny hosotry ny diloilonao. Haleloia. Haleloia. Amen. Mbola ao anatin'ny fangatahana ny Fanahy Masina antsika. Angataka antsika mba tena ho tsofy ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Raha reradreraka ianao, raha kivy ianao, raha mamoy fo ianao, mety tsy haiko hoe inona ny mahazo anao amin'izao fotoana izao. Rehefa tonga ny Fanahy Masina mitsoka antsika dia mahazo hery vaovao antsika. Izay ilay Fanahy mahery. Hery vaovao avy amin'ny Tompo, avy amin'Andriamanitra hameno antsika indray amin'izao maraina izao. Haleloia. Ny Andriamanitra Tompo Rainay eo, mangataka ny Fanahinao Masina hitsoka anay indray amin'izao maraina izao. Ny rivotry ny Fanahinao Masina hitsoka malefaka aty anatinay Fanahy Masina. Ny rivotra anao hitsoka malefaka aty anatinay melombelona anay. Tsofy indray izay Fanahy Masinao. Tsofy hery vaovao izay Fanahy Masinao. Aleloia. Tsofy hery vaovao Fanahy Masinao. Ny amin'ny fisainako, ny amin'ny fisainako. Hery vaovao avy aminao. Atsangano indray izay. Atsangano izay efa reradreraka aty anatinay. Izay rehetra efa matimaty. Havaozy indray. Havaozy indray Fanahy Masinao. Fa tsy fanahy osa ianao fa fanahy manangana an'i Jesosy tamin'ny maty, hanangana anay indray, hanangana anay nomena hery vaovao, velona ao aminao izay, velona ao aminao izay, tsofy izay Fanahy Masinao, tsofy izay Fanahy Masinao, mba ho velona ny fofon'aina aty anatinay, ka hitsakitsana ny tsy izy rehetra, Fanahy Masinao, tsofy hery vaovao izay, tsofy hery vaovao izay, tsofy hery vaovao izay, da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 , hery vaovao. Hery vaovao, hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, Fanahy Masina ô, hery vaovao, hitsangana indray izahay, hahery indray izahay, haleloia, hiala ny hakiviana, hiala ny harerahana, hiala ny tsy fahazotoana, tsofy izay Fanahy Masina ô, tsofy izay Fanahy Masina ô, hoentinay hamakivaky ity tontolo andro ity, hoentinay hamakivaky ity tontolo andro ity, haleloia, misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra, misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Haleloia. Isaorantsika ny Tompo amin'izay fangatahana ny Fanahy Masina teto izay. Amen. Ianao a, izay nivavaka teo afaka nangataka ianao izay rehetra tianao. Satria rehefa Fanahy Masina manatrika afaka mangataka antsika izay irin'ny fontsika. Dia ny angatahantsika dia ny. ny zavatra ara-panahy mba hitombontsika, hitombo amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy. Araka ny lazainy amin'ny Jaona toko fahatelo andininy faha-30 izy milaza an'izay raha tsy diso aho. Izy mitombo fa za mihena. Mba hitombo Jesosy ao anatintsika dia tsika mihena. Aleloia. Mihena tsika, mietry le nofo. Mihena za maha zaho an'zaho. Fa le Jesosy ao anatiko mitombo dia zay le fanetren-tena. Rehefa tsika mitombo miara-panahy dia tsika le nofontsika mihena. Mihena, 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 mietry, mihamietry, mihamietry, mihamietry. Dia manomboka tsy hita intsony le nofo be teo aloha. Dia manomboka Jesosy no misandratra, Jesosy no misandratra, Jesosy no misandratra. Aleloia. Izay le clé ny amin'ny ara-panahy. Tsy hoe ianao no vao maika hita, tsy izay. Fa ianao mihena, mietry, dia le Fanahy Masina no hita. Izay manko ny fandriky ny devoly, ary rehefa hoe feno Fanahy Masina ianao dia le misehoseho, dia izay le fanahin'ny fireharehana. Matetika mahalavo mpanompon'Andriamanitra maro. Haleloia. Fa tsika mila mietry mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra. Hiditra amin'ny fiderana antsika zao. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Haleloia. Tena hoe hisaotra ny Tompo tsika fa nameno antsika teto Izy. Izy nameno antsika. Amen. Hisaotra Azy tsika, hidera Azy tsika satria tian'i Jesosy, tian'ny Tompo mihitsy tsika le midera Azy. Faly izy hoe io ny zanako fa midera ahy, io ny zanako fa manome voninahitra ahy. Vao mifoha maraina izy dia mivavaka, vao mifoha maraina izy dia mitady ahy. Amen. Ka fiderana antsika. Derao Jesosy amin'izao fotoana izao. Derao Izy fa naka anao avy any amin'ny lavitra Izy. Jesosy naka anao. Izy nisintona azy ho anao. Tsika izay tsy nahalala n'inon'inona. Tsika izay tany amin'ny poubelle. Tany amin'ny poubelle tsika. Tany tsika nisintomin'i Jesosy. Tany tsika nalainy. Tany tsika nalainy ho ampiasainy. Amen. Tsy vitan'olombelona izany afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Amen. Sandrato ny feonao. Derao Jesosy. Derao Jesosy. Iraho an'i Jesosy ianao. Aleloia. Amen. Zava-dehibe izany. Ny zava-mahagaga ataony amintsika, ny fofon'aina omeny antsika isan'andro isan'andro. Andao hiderahantsika an'i Jesosy izany. Hanomezantsika voninahitra Azy izany. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny nanafahanao ahy. Misaotra Jesosy eo satria nalainao lavitra tokoa aho Jesosy eo. Haleloia. Zao izay mpitsangatsanga. Zao izay mpangala-badin'olona. Zao izay tena ratsy. Nosintominao Jesosy eo nafahanao. Afahanao aho Jesosy ô. Hendreza ny fitiavanao Jesosy ô. Ataovay saotra anao zay. Alainao avy lavitra zay Jesosy ô. Tao anatin'ny aretina izay nositraninao. Tao anatin'ny tsy fisiana izay nomenao. Tao anatin'ny tsy fahalalana izay nampahalalanao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô fa Ianao no mahatoy izao ahy. Ianao no mahavelona ahy. Oh Jesosy ô tsisy tahaka Anao. Oh tsisy toa Anao. Lonanovanao mitsaoka Anao. Derao Jesosy. Ahitsaoka Azy tsika, ahira ho Azy tsika. Haleloia. Lazanao fa tsy izahay no lazain'olona e. Kerana zaho sy zaho e. F'izay lazain'ny teninao, izay aho e, izay aho e. Oh, misaotra Jesosy. Tsakanao e, Andriamanitra tsy misy fiovana e, tsy mandiso fanantenana e. Oh Jesosy ô, tsy miova ny Andriamanitra antsika, tsy miova ilay Alpha sy Omega, tsy miova Izy. Tsy manary izy. Aleloia. Izay anao zay e. Oh Jesosy ô. Jesosy ô. Andriamanitra tsy misy fiovana. Tsy mandiso fanantenana e. Jesosy ô. Lazainao nataonao e. Andriamanitra tsy manary anay e. Izay anao zay e. Izay anao zay e. Oh Jesosy, misaotra Jesosy. Tsy manary anay Ianao. Tsy manary anay Ianao Jesosy ô. Tsy manary anay anatin'ny olana Ianao. Tsy manary anay Ianao Jesosy ô. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Da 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 da. Izay Ianao e. Izay aho e. Haleloia. Amen. Nalain'i Jesosy avy lavitra izao sy ianao. Amen. Tokony ho tsapantsika isan'andro izany hoe tsara Jesosy, tsara Jesosy amin'izay rehetra matahotra Azy. Tsara Jesosy izay momba antsika isan'andro. Amen. Tsy voavidin'olona izany, tsy voavidin'olombelona izany. Amen. Tsika izay tokony hoe ho any amin'ny helo nefa nafahan'ny Tompo. Nafahany avy any izao sy ianao. Tsika izay tany amin'ny faharatsiana izany isaorantsika Azy foana. Haleloia. Mbola hidera an'Andriamanitra foana tsika. Amen. Derao Jesosy amin'izay hitanao hoe mety amin'ny fiainanao, izay hitanao mahatsara anao. Aleloia. Izay malaise ianao, nandohalika ianao, na hitsangana ianao. Aleloia. Aleloia. Andriamanitra fitiavana ianao Tompo. Eny Jesosy. Mbola tonga Jesosy. Misaotra Anao. Misaotra Anao Jesosy ô ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Na mifoha maraina izahay dia tsy afaka Ambavanay, ampoanay ny fahasoavana. Za mihitsy teneno Jesosy ampoanay ny fahasoavanao Jesosy ô. Alléluia. Vao maraina zay dia misaotra anao, misaotra amin'ny fitiavanao. Misaotra Jesosy ô, misaotra anao zay. Alléluia. Andro niaviany na ny Niniririny na mandalo aty Ianao no mitana hitantana ny dia ka ny vavaka atao izay mibololo Trampoina Yahweh aminay andeha hatoky anao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa mahatoky Ianao. Misaotra fa marina Ianao. Misaotra Jesosy amin'ny fitiavanao. Misaotra Jesosy amin'ny maraina vaovao nomenao. Mankasitraka ny fofonaina omenao. Haleloia. Andriamanitra fitiavana Ianao. Haleloia. Izany mihitsy, isao Jesosy amin'ny fitiavana. Isao Jesosy satria nomeny fofon'aina, fitiavana lehibe izany nomeny antsika izao maraina vaovao izao. Haleloia. Isaory mihitsy Jesosy, isaory amin'ny fitiavana, isaory Izy amin'izay rehetra ataony amin'ny fiainantsika, na ny tsara na ny ratsy, isaorantsika Azy izany. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Namaray na mibalika Ny andronay ety, Ianao no masoandro niaviany. Na ny iny ririny na mandalo ety, Ianao no kintanay, tantanany dia. Dia hatoky Anao. Aleloia, misaotra Jesosy. Haleloia. Tsara ny midera ny Tompo a. Tena hitanao hoe velombelona ny fanahinao. Haleloia. Dia alohan'ny hamaranantsika azy, hanaraka hira anankiray tsika mbola fiderana ihany. Amen. Fiderana ihany no haintsika hiderahantsika. Afaka mandihy tsika, misaotra ny Tompo amin'ny zavatra rehetra ataony. Amin'ity maraina ity izay efa hanao zava-mahagaga amintsika indray Izy, hiaro antsika Izy, hamele antsika. Eny Izy miaraka amintsika eny na aiza na aiza alehantsika. Amen. Dia arahantsika ity hira ity. Amen. Aiza. Amen. Hira fantatsika tsara angamba izy ity. إذا بدك أطيب أكل من أكثر من 1000 مطعم بكل لبنان، groceries بأكثر من 5 Azafady misy publicité. Amen. Alléluia. Afaka mandihy ianao an'i Jesosy. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, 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 avelao hiakatra ny finoana e. Avelao. Haleloia, velona ianao. Tsisy azo atao. Manao lalana izy, manao lalana izy. Izao tontolo izao izay vao manomboka ianao manao izany mihitsy. Haleloia. Foroniny hoe avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, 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 avelao hiakatra ny finoana. Mila miakatra ny finoantsika. Amen. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, na dia manao izay ho azony tao aza le devoly, tsy ambina, tsy manan-kery. Haleloia, haleloia, satria ny finoana antsika mahery. Haleloia. Mino anao. Haleloia. Andramane, hanao lalana izy, hanao lalana izy. Haleloia. Hanao lalana izy. Izany mihitsy Jesosy, hanao lalana amin'ny fiainana ianao. Haleloia. Aiza ny Andriamanitrareo? Aiza ny Andriamanitrareo? Amin'izao rehetra izao hoe, ao an-danitra ao hoe, manao izay tiany atao hoe, avelao hoe, avelao, avelao hiakatra ny finoana e, avelao, an-danitra ao ny Andriamanitra hoe manao izay tiany atao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e, avelao, oh, avelao, avelao hiakatra ny finoana e, avelao, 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 avelao hiakatra ny finoana e, avelao. Kane, manao lalana izy e. Oh, alléluia, tsisy azo aleha eo Jesosy hanokatra lalana, amen. Hanao lalana izy e. Hanao lalana izy e. Ary zareo fa tsy izany izay atao, aiza ny Andriamanitrareo, aiza. Oh, mitabataba le Satana hoe aiza ny Andriamanitrareo. Tsy fantany fa ny Andriamanitra manjaka amin'izao rehetra izao, amen. Alléluia. Avelao, avelao. Miakatra ny finoana e, avelao eo, avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e, avelao. Haleloia, mahafinaritra midera. Amen. Mbola hanaraka dia anankiray tsika vao mahafinaritra. Dia amin'izay tsika no misaotra ny Tompo sady misaraka. Aleloia. Tsika mifandao fa Jesosy tsy mandao. Miaraka amintsika foana eny Izy. Aleloia. Amen. Mino aho fa nandihy tsara ianao tany an. Satria ilaintsika mihitsy ny mandihy ho an'i Jesosy. Aleloia. Mbola handihy azy ihany tsika. Amen. Tsy maintsy mirehitra mamaivay zahay e. Tsenan'i Jesosy e, tsenan'i Jesosy e, tsenan'i Jesosy e, tsenan'i Jesosy e, tsenan'i Jesosy e. Tsy maintsy mirehitra mandrakizay zahay e. Tsenan'i Jesosy e. Mbola mirehitra. Tena fa sao dia tsy lasa. Tena fa sao dia tavela. Sao maimaina, sao maimaina, tena fa aza avela. Sao dia maimaina, aleloia. Misolika e, misolika e. Oh, feno le solika Jesosy ô. Aleloia. Tena Jesosy aho e. Misolika e, misolika. Tena Jesosy aho e. Tena Jesosy aho. Oh Jesosy ô. Velobelomy fanahinay. Mba ho feno ilay solika zay Jesosy. Amen. Zay tsy maintsy vonona ny hoe Tsenan'i Jesosy e. Tsenanao zay Zay tsy Jesosy. maintsy akanjo madio. Jesosy e. Tsenan'i Jesosy. Zay tsy maintsy vonona ny hoe Tsena amen. Vonona zay Jesosy ô. Haleloia. Zay tsy maintsy akanjo madio. Tsenan'i Jesosy e. Tsenan'i Jesosy. Solika Amen. taiza. Jiro no karakaraina. Mila karakaraina le jiro. Tsy laitra, zay vao taitra. Zay ilaina e. Misolika hoe amen. Misolika. Tsenan'i Jesosy aho e. Oh Jesosy ô, tafakatra zay hiaraka aminao. Amen. Misolika e. Misolika. Tsenan'i Jesosy aho e. Tsenan'i Jesosy aho e. Miambina. Zany mihitsy a. Tandremo sao mianjera. Haleloia. Mila ambenana tsara le solika. Haleloia. Miambina. Zay miambina. Miambina. Amen. Iu. Aza vela. Miambina. Zay miambina. Feno ve zay tsy feno e. Feno e, feno e, mila feno. Zay tsy feno e. Feno e, feno e, feno solika zay Jesosy. Vonona zay, amen. Vonona e. Yo. Oh. Ay, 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 ay. Haleloia. Mandihy tahaka an'i Davida atsika, amen. Fa feno solika, haleloia. Eo, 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 ohatra Jesosy. Andeha sy tsy andeha. Andeha, andeha, Andeha sy tsy andeha. andeha, andeha. Mirehitra sa tsy mirehitra. Mirehitra, mirehitra. Mirehitra sa tsy mirehitra. Mirehitra. Yo. aho e, Tenan'i Jesosy aho an. Misolika e, misolika, Tenan'i Jesosy aho e, Tenan'i Jesosy aho, Tenan'i Jesosy aho e, Tenan'i Jesosy aho. Amen. Mino aho fa feno solika antsika. Samy vonona hitsena an'i Jesosy, samy tafakatra. Haleloia. Dia hisaotra an'i Jesosy tsika amin'ny fanatrehany. Amen. Za tena nandihy. Amen. Ho voninahitry an'i Jesosy. Haleloia. Hisaotra ny Tompo tsika. Dia rahariva indray fotoanantsika amin'ny alim-bavaka. Amen. Andriamanitra Tompo be famindram-po, misaotra Anao indrindra izay fa tena nofenoinao izay Jesosy solika teto satria izay tena nangetaheta ilay solika ary ilay teninao nomenao anay dia ny fahafenoan'ny solika ihany koa mba tsy ho matimaty ny any anatinay, mba ho rava Jesosy ny alahelo rehetra, ho rava Jesosy ny tsy fisiana rehetra, ny ahiahy, ny tebiteby rehetra, voafenoinao fifaliana sy fiadanana izay araka ny teninao teo Jesosy malala ô, ho feno vokatry ny Fanahy Masina izay. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ilay fitiavana, misaotra Jesosy fa velombelona izay tamin'ny hira nomenao teo, mankasitraka indrindra Jesosy ô. Tompo apetrako aminao ny tontolo andronay rehetra, ny asa aman-draharaha izay ataonay, arovanao izay aina mandeha na mitoetra, n'aiza n'aiza ny alehanay, n'inon'inona ny ataonay, dia ny fiarovanao mby ampy no miaro anay. Misaotra anao izay Tompo. Dera, laza, voninahitra ho anao. Anao izay hatramin'ny taolo indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Aleloia. Dera hariva indray ny fotoanantsika. Amen.